Ny zavatra tiako resahana zany zao arivariva zao zany a dia ny fahasimbany ny fiarahamonina gasy na hoe ny fahasimbana tanteraka ny kolontsaina ny sotoavina sy ny fitondratena de lasa de baranana de baranana amzao fotoana zao hitatsika amreny hira reny moa le izy zany zay zany ny tiako resahana ka mba manaitra ny olona voakasiky le izy ny tompona andraikitra tompona andraikitra tokony mba misy zavatra atao am'le zavatra de anakiroa le izy ao a ny mpitaiza ara-panahy ny tsy haiko na mpitondra fivavahana zany na ny fiangonana mihitsy en général ny ray aman-dreny ray aman-dreny mpiangonana de ny faharoa ny amin'ny fanjakana zareo ministeran'ny kolontsaina betsaka nareo nahita ny video nataoko hoe hitako hoe tsy ara-dalàna mihitsy hoe ny tonikira sy ny klipy aseho amin'ny ina moa zany any amoanjery madagasikara de tena mamofady be mamofady be raisintsika le irany biga amin'ny jifarandeoranko teniko teo a de ny klipy mahafinaritra zay zaraina amin'ny akizy sy amin'ny ny mpakafia de mikoty vadin'olona koty vadin'olona eny amin'ny station essence a de hoetrany amin'ny chambre de ino moa zany virevraina le vetavetaina le vadiny hoe a tsy magnevanao vadinao ohatra zany de ny zavatra tsy hitan'ny olona fa faliny mandia fotsiny hoe tsara le hoe tiany zareo le hira fa midobodoboka zary tsy hitan'ny olona de zao olona manambady reny mpianakaviana zao miaja satria manana chauffera zao a koa tiany bandy eo amin'n'ino moa zany station de service a de hoetin'ny bandy any amin'ny chambre zany zavatra zany tena zavatra mamofady mamenatra zany a tsy tokony atao ohatra mihitsy zany tsy tokony atao ohatra ary tsy tokony ivoaka ami'ny tele mihitsy zavatra ohatra zany hoe mba hitreto zany le raha matoa zany tena tsisy valeurany mihitsy tsisy valeurany mihitsy a ianao manambady zao mety manambady aman-janaka ary izy a manana chauffera izy a ny vadiny manaja azy matoa manome 44 azy miaraka amin'ny chauffera amin'ny alehany any ohatra metsena izy rehetrarehetra de reny ny ataony miaraka amin'ny jolamboto ary amin'ny station essence de hoetin'ny jolamboto de fita firavorainy jolamboto any amin'ny chambre de tsika mme daholo mme daholo tsika ny akabetsantsika bado vendrana tsy mahita mihitsy hoe inona le zavatra tsy mety anatin'la izy ka raha zah miteny eo tao de zafana vazavazaina hoe a elah misemolahy elah matikambo miseo inona ny zavatra ataolahy any an-dafalah tsisy resaka andafy tsisy resaka hoe elah manatsanys tsy mila an'izany tsy mila tapipahaizana fa bon sens kely fotsiny hoe tsy mety zany zareo a tena tsy mety tena tsy mety zany manome fomba ratsy hoe o olona manambady ve oatina jolamboto any amin'ny chambre any de zay ny avoaka amin'ny tele sy ny radio zay ny jereniny akizy tanora zay ny jereniny olona rehetrehetra vehivavy lehibe de ny piro am'le izy a de misy reny mpianakaviana mijery la video koa de mivazavaza amiko reny mpianakaviana olo aretsy a tena efa aiza moa zany misy a madagasikara amzao fotoana zao aiza tena ile fahantrana ekonomika sava ihany fa le fahantrana culturel kosa le bordel kosa aloha de efa tena efa tro e iny anankiray de av eo manao tolokira de jombilo jombio zany ke zareo ka zavatra mamenatra zany zavatra tsy tokony imezana zany zavatra tsy tokony irairaina zany jombio zany fa zavatra mamenatra ka lasa lamody ny surtout ny ina moa zany ny vadim-bazaha ny vehivavy manambady vazaha ty ivelany zany de mitaiza jombio la madagasikara ma mihina moa zany zay le mitaiza zay mihitsy le izy de mba hitretinareo va ireny le vazavaza hitatsika ao amin'ny ao amin'ny facebook eo le any avarabaratra any foana matsy ny tena mampidiki zao an'le manimba nlele kolotorany gasy le fomba fijery gasy le manambady vazaha reo reo a manambady aman-janaka mananjanaka vehivavy lehibe matoa anao alainy vazaha hoentiny aty anao a ti anao anora tokantrano rehetrarehetra de anao a tsy maintsy mitaiza bandibandy kely any madagasikara any surtout ny artiste reo artiste reo zany a de jombilo na vady mazaha dolidolo ny akabetsahany zareo reo de zay imezana za ma mijery kely ny émission tsy haiko kisebiandi moa sa ina le émission anzareo ny avarabaratra any
médard moa tsy fantatro zay inona na la émission fa tena mihaino ny zavatra resahanytrareo a voaka amin'ny télé lay izy a de tena bordel loatra tena ambany de ambany de ambany de mbany le toetsaina imezana ly izy ho zao jombilo a volany anina adalatombo tsy hoaniko a vadiandalatombo fa de reny mpianakavianana ireny e olona manambady nge reny olona tokony mamana ny maiza azy fa tahoana koa moa fa ny akabetsahany makorely avy amin'ny madagasikara no lasa ty de atahoana fa raha ohatra hoe mafy ny ady de mba nanao makorely anao a de rehefa mba alainy vazahanao de tokony mba chansonao anovanao fiainanao anaraka ny lalana mahitsy tonga tianao mba manao formation kely tsy haiko na inona zavatra formation tsotra de mba miasa ara-dalàna fa tsy de mbola iny le ina moa zany le fomba fiainana bordel makorely iny any mbola hoetina tia tanyolona ty de tena grave be ly izy ilelalelandrery zareo anompanandrery zareo fa tsy rako ny rôlina koa de miteny ny zavatra hitako fa tsara raisiko adidy ly izy tsy mampaninaky zany tsy lany fotoany eto amin'ny any ndreto anrivariva no petraka de 10 minitra 10 minitra amin'ny fotoana amin'ny zorone koa tsy mampaninanahy satria ny olona hoe lalany fotoana la zaosozao nyina manahirany lah zany fialalahy atao aa 10 minitra zany raha zay mety asoan'ny olona sasatsasany a asoan'ny olona mba ina zany mbola manatsaina asoan'ny olona mety ina moa zany mety ivoatra de tsy mampaninana mihitsy zany e ny vazahara ino moa zany efapolo minitra isan'andro mampangery alika zay ny zavatra ataony efapolo minitra isan'andro olona miasa olona manana raharaha rehetrarehetra fa nama folo minitra mba laniko eto amzy zavatra zay de tsy mampaninana sao de mba misy lanazy any adidy sy an'olon-dratsy ka araka teriko teo hoe ny ino moa zany ny mpitondra fiangonana mbola tsy vita jombily resaka teo a ny makavadin'olona de misy raha anakiraiky koa zany mandeha hoe vady be contre vady kely de ina moa zany vady be sy ny vady kely miadiny anarabe zay ny avoakanareo amin'ny any aman-jery zay no jeren'ny tanora zay no jeren'ny ny taranaka faramandimy amin'ny madagasikara zay ny avoaka de tena tsisy miteny mihitsy fa de mety mahafinaritra le hira de zay fa be diabe zany mandehany fa zay no hitako ka le araky ny teniko teo a mamanontany an'reto mpitondra fivavahana reto mba manontany ray aman-drenim-piangonana mamanontany mpitaizara-panahy de tsy inona moa zany zavatra mba ataony le fivavahana madagasikara feno eran'ny tanàna hatrany akabone feno ka inona zavatra mba rôlina mba andraikitry ny mpitondra fivavahana amin'ny zavatra bordel tsy manjary reny tsy haiko hoe inona ny asa le mpitondra fivavahana inona anotra olona ny ampafolokarena anotra olona amin'ny karavan'ny pastera anotra olona amin'inona moa zany atao zaika be atao dorcasy atao ny tsy haiko vokadehibe atao ny rakimpisaona atao rehetrarehetra io tsisy afa-tsy zay ve zany ny ataon'ny ny fiangonana tsisy afa-tsy zay ve ny ataony le fivavahana tsisy afa-tsy zay aka rakimpisaona de aka rakitra de ampanao gala evangelikesy de azody vola de anao vokadehibe de tsy mba misy rôlana éducation mihitsy fivavahana ka zay le teniko hoe rehefa le fivavahana efa tsisy lanazy amin'ny ekônomika amin'ny ekônomia ampandrosony ekônomia au contraire ara vo maika mandrendrika nyinona moa zany ny olona le fivavahana satria toetsaina tsy eto ambony tany fa miandra le inona moa zany miandra jesosy miandra le jerosalema vaovao miandra le fianana anykoatra fa eto tany tsisy dikany noho ny vola tsisy dokany ny zavatra rehetrehetra eto amin'ny tany eto fa any ambadika any nefa amizareo a alaina any le vola alaina any le vola atao amin'ny aninao ka efa sady tsisy lanazy amin'ny ekônomia sady mandrendrika mandany fotoana satria le temps c'est de l'argent raha misy olona 26 million mivavaka isaky lady mandany toute la journée isaky lady miperita ny firenena moa zany ohatrinona tsy anazavaka ny détail fa atoka tsy mampandroso ny ekônomia ny fivavahana toetsaina mahantena manavy an-danitra toetsaina miandry jesosy otsy amindrendrera tsy mampandeha fa farafaratsiny tsy hoe farafaratsiny fa ny rôlina ny mpivavaka tompoko de fitaizana mitaiza ara-panahy zay ny rôlina fa tsy fantatry le mpivavaka reo fa amaky baiboly fotsiny sy iandoctrine olona terena fotsiny olona amy baiboly isanasanasanatra amerdena ny olona amy facebook amerdena olona amy radio amerdena olona amy télé amerdena andodomany tranon'olona amerdena ny olona anaty taxi brosy amerdena ny olona hatrany akabone a
itrina le le ino mozan le ana ses katondo ato we le jerusa ino mozan midira mitso sos midira kristiana midira sayan fa tsfata zorimitso manna role na education fingona arsenza va de be indindra senza va de be indindra ni fitesan kara fiana bordel na madagascar ne fa fingona feno hitako tena ino mozan anachronique na paradoxal. We feno fengona mirobirobo fengona isan'andro a nefa le fitoroatena gasa de vao maika bordelika makorela feno ny inona moa zany insécurité feno ny crime ny alatra ny fitiavatena feno zany ka inona moa zany mba atao le fengonana a Madagasikara un siècle zay nisiny zay tsy zavatra ataony mihitsy tsy zavatra ataony mihitsy a fa de maka vola ihany ka zay le manome laky zay le fengonana resaka fanjakana. Misy mistera ny kultura amintsika sa tsy haiko iza manao an'izany na ny communication tsy haiko tsy haiko lazainy olona hoe to Francis Turbo ny directeur ao inona moa zany zavatra mba atao lahy ao ry Francis Turbo a inona zavatra mba atao lahy ao ny etsiketsika lahy nanao atsika rehetrarehetra de vedety lahy lance lahy de fantatry olo lahy de lain' olona atao olona directeur de inona zavatra atao lahy voretaka fotsiny ambony seza ira manengany reny mandeha isan'andro amin'ny radio de inona mba ataony lisany ao inona mba ataony lisany ao resaka hoe kultura resaka tsy haiko inona tsy haiko hoe iza marina ny tompony andraikitra amin'izany zavatra iny fa de tena tsy manjary tena tsy manjary olona inona moa zany mamely vadin'olona ve ny avoaka anaty klipy ny inona moa zany vady be sy ny vady kely miady an-dalina ve zay ny avoaka anaty klipy de tsy mba misy réaction mihitsy ve fa de tsy haiko mihinana de matory de mangera tsisy afa-tsy zay andalo volam-bahoaka fotsiny de tena lao rahalahina aa volam-panjakana ny anakaramananareo misy tera manokana mihitsy gasika ny culture ka inona mba zavatra ataonareo ao inona zavatra mba ataonareo tsisy raha manjary zavatra mandeha amin'ny tele sy amin'ny radio ny olo ino moa zany ny lovan'ny taranaka faramandimby taranaka mandimby ny zanagasy no mijery jombilo isan'andro amin'ny tele sy radio tatara jombilo mama jombilo ny zanagasy no mijery ino moa zany clip mikasika papa mone ka raha izy ve telo ambe folo taona efatra ambe folo taona izy mihainoeno hira de hoe ihona zany papa mone zany de anao papa mone koa izy ary papa mone feno akizy mpiahantra dimy ambe folo taona ary tsy mamianatra zany amin'ny Madagasikara miaraka amina rangaha be kibo firianaka tsy mamianatra zany satria tsisy tsony le fitejana tsisy tsony le encadrement fa de baranahany tanteraka ka tsy fantatra hoe tsy haiko na foana la mistera fa vola tokony le fany amin'ny ino moa zany kereany atsimo hiteno anga vola lahy mais bien sûr zay manampo zay be dibe zavatra ataonay a fa le ministera tsisy asany mandany volam-panjakana fotsiny zay le izy ka zavatra anakoroa mitovavaka ny ino moa zany ny fiangonana tsisy lana azy mihitsy amin'ny éducation a ny fanjakana ministeran'ny kultora sy ny rehetrarehetra ny sotoavina tsy haiko inona tsisy lana azy koa a ka tsy haiko hoe inona ny ilana an'ireo